Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 17 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 18 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hahery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja manomboka ny alakamisy 18 septambra maraina. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alin-drano ny eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Entanina araka izany ny rehetra hanaraka tsy tapaka toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka indraindray, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana misokotoko, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra, na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina, haavon'ny onja anodidina ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana, hiovaova ny fitsokan-drivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tona adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra.